Tagny amy ty tanàgn'Andriambe ro niboake ty tantara toy. Tanàgna amy ty faritsy antimo atoy ty misy aze, tanàgne saro-drano sady maiky ro mbe mafanakagny. Naho amy ty fotoa fiavoragney, le misy toeragne famoriagne rano, le ao ty ndaty ro mantsaka amy ty raha manahiragna aze. Naho faritse o rano fantsakagneo, le mandeha manjare agne ty ndaty naho hantsaka rano. Mbe tsy mahaonigne ty fomba fagnaliovagne rano inomegne naho ty fampiasagne kabone zao ty ndaty atoy. I ry Josephine, ampela ty ndaty boaka an-jambegny atoy, fe nagnara-baly ta Beraketa agny, le noly tatoy. Mpagnentana ara-pahasalamagna mafana fo amantikagne eto reke. Moro anake ro tia ty tragno raiky. Le Josephine naho i Soapinahy ana ampela vaho sive taogno. Nene, tehiron-drano izahay izao. Mangala ranon'ampango agnaty valagny ao aty agny fa nangotraka io. Fa ty rano toy vao nisiako sirop any ihany fa nantsakagny boaka mandrare agny. Fa magnino tsy lavile nomegny eo? Ito sao tsy manitsy. Mbe tsy azo inomegny fa afaka antsasakady ety sirop toy hoeky eo va izay azo sotroegny amizay maty mikiroba ey. Mbe tsy malio va i rano manjare rehafiko fa misy mikiroba ao? Eh, ty ndaty amy ty tane toy, miandro ao mandrare ao aby. Ao ty manasa, ao biby io, samby milogna ampoy rano iegny aby. Maloto, misy mikiroba, izay agnadiovagna azy eo. Mba soa gia ty ama'areo ato soa pinay. Ama'ay ao gia tsy misy ranon'ampango soa manahaky toa na magnadio rano amy sirô zao. Rehafiko koa gia ty reniko hagnadio rano amy sirô sady handomboka azy soa amizay zahay tsy voa ty mikiroba. O Rakotroka, hombay maraindraigny iheo. Mavesabesatry raho, andeha hijery. Aia ty fangaly nindeseo? Alevigna no taio na fa hangery e. Nanomboka ovia nahitavanao nanao izao? Zao ty nahalehibe ahy. Naho tsy alevigna no tay io, le miparitake malaky miditsy o mikrôba ao. O tombokao mandeha militsy mban-tragnombeo agny minday tay io. O biby fiompy io mandeha miditsy mban-tragnombeo agny. O lalatseo mandeha boaka amy tay eo miditsy amy tragno agny. Ka amy sakafo malaky miditsy amy sakafo eo zane naho fa avy eo. Tsy marikoriko koa viheo mahatrea ty tay miparitaky hinaneke ty agneo. Ka militsa am fiainako Rakiamba. Tsy fomban-drazanay mitsapa tay. Tsy misy falin-drazagna zao anio Rakotroka, fa ty fahasalama ty saim-bahoaka vahoaka toagny hoe ka ho jeregny io. Laha misy seloky, raho mamalotsa fanafody. Humm. Tsy hivoatse mihitsy tikagny Naho ze fiparitaho tay io zao avao ro mbe hiaignantikagne. Mba magnontane koa raho, mba fa manasa tagna amy ty savony avao v'iheo naho fa avy nangery? Ty aleoko farakemba, lany efa kely io, leniko amizany koa. Akory endry zafindraza. Salama aby nareo aby. Tsisy sirop vao? Tsy misy. Mampahimbo rano io sirop io. A tsisy savony firy ty vily. Ka mandaginy rehe. Vola avily kafe tsy misy. Ty amidy savony ro misy. Tsy mivarotra zany zaho. Zafindraza no efa tamy Josephine ao fa nahita nagnadiovan-drano. Alaigny sirop afahagny lombo'e, iligna gny sirop io vaho atao agnaty rano siho raiky igny ao. Norofa i Zafindraza tsy naimbo i rano. Avy amy ty famboaragna azy avao mampaimbo azy ao fa tsy maimbo i. Fa manaraka Josephine aby ianareo? Eh, magnaraka azy za. Voa mafy. Ndaty mananiky io no tsanonany. Ire raha bekoto koloho manasa ondaty ambanevolo fa mba magnoriha ty raha hatao ondaty toagny fa koloho manohitse loatse. Ndaty mananiky. Miomagna hagnatanterake asa fagnentagnana fatao e ty Josephine. Soa gare Jophine TGA etoa. Mba ahafatara azy fampiasagna rano amy sirô zao. Rehafy rekotsika anio fa na maimbo i rano aito efa maky ero mbe haimbo koa. Marigny zay. Fa naho losotse loatsy ty fagnaragna'o azy le maimbo reky. Fa naho haja'o ty fagnaragnagna azy le tsy maimbo reky. Andao hiarahantika manao zany ty fomba fagnanovagna azy. Alagna ty sirô toy, ailigna amy lombo ey, fenoegny. Le avy eo amizay, ailigna agnaty rano io ao. Le haroharoegny. Haroharoegny, haroharoegny. Vita haroharo amizay, lombofagna amizay zany reke tsy ho azo debokeo. Le apetrakeo mandritse ty antsasakady eva izay azo inomegny. Mety amako zay Josephine. Tsy tsiako loatsy no ty maimbo be. Le monakory zany. Mbe misy ka vao ty fandiovagny rano ankoatsy ty sirô? Le mbe misy koa. Ao ty fampangotrahagny rano. Ao koa ty fampiasagna atao hoe sodisy. Mangalaky tavoangy misoratse PET ty amboly ao. Le naho fa avy eo amizay mangalaky rano. Le rano fa voadio zany ty alantikagny fa nisivagniny. Le naho fa avy eo le ailigny amy tavoangy igny i rano igny. Vita nisiagny rano reke le atanigny amizay amy tarignandroke igny. Na atao ambony tafotragno ao na amy ty talatala zay toeragna hahazoay masoandro iazy. Le mandritse ty enegny lera ty fahareta. Izay maty mikrôba ay le azo antoka reke tamizay le sotroegna amizay. Magnota faly re. Fanta fa tany sarojano ty misy antika toy. Izaho zao mandeha tomboky fadera vaho mahazo rano. Le mbe mitariky ndaty io hampiasa fagnafoly sy fantapiaviagna koa re. Fa mandany le ray fatsavao re hene. Tsy aleo e misotro rano malio. Fantako anio fa avy amoloto rano tsy malio ho aretim-pivalagna mahazo ajajao. Ka toko e hisotro rano malio. Ai hitaloza ny heo eny na hitoy avao ty raha hotohiza o. Marigny zay. Niboseky ty Josephine tamy fialogna natao ty la azy ey. Ndaty be. Mila fiheverana ty momba ty Josephine. Mikorontana ty fiarahamonina. Tianovana ty fomba mahazatra ty ndaty to. Halevina zao ty tany. Liovina zao ty rano vao inomana. Tsy mety ndaty. Ka tsy hitako ane raha mampikorontana amizay raha zay. Fa asa avao. Ndaty be. Ny rano efa manahirana amintsika toy. Mbo sasana zao ty tany. Vidina zao ty sirop, ny savony. Mikorontana ty fiarahamonina. Hanina ho anitsika ty efa manahira. Manahy zany ndaty be. Naho ty talily avy amako eto ane ty raha karaha ty fomba vaovao atao Josephine toy zao ty fomba hialiagna amo karazana aretigny maro mpahazo antika agny toy io e. Ka tsy hitako zany ty olagna amizay raha zay. Tsy to zao ndaty be. Misy raha ambaliky. Misy fitaky hanimba ty fiarahamonina mitika toy. Eka, izao moa zany ty hataotika. Irehe avao mitalily amako eto, fa ty talily Josephine mbo tsy fantako. Ka ty mety ama zany mba hisia ty mangarahara, aleo reky ro ampagnatsoigny hisanognatika ty mary hahafantarantika ty talily tena marigny. Naho nihariva ty andro, le nitokisa an-tragno ty rakotsoke namorombande fa tsy to o raha volagny Josephine io. Naho fa nimarandray ty andro, le tinoka ireo andriagna an-tanàgney reke hifagnatsek' ama'e. Zaho avao Josephine mampangalaka azo. Ty ampangalako azo, misy talily avy amako eto amy ty maha ndaty be an-tanàgna ahy. Mitalily reo fa ihe vao zao ro magnakorontagny ty vahoaka amy ty tanàgny toy eto. Ka tsy fantako anefa ze fahamarina ze raha zay, na marigny na tsy marigny. Ka ihe ro hagnazava azy eto magnatiky ty vahoake maro toagna, hahafantaragny ty tena marigny. Eka, tsy hoe magnakorontagny raho ndaty be io, fa mitandro ty momba ty fahasalamagna amy fagnadiovagna etoagna. Maro ty ajaja maty tra ty aretigny fivalagnagna vokatse ty fisotroagny rano tsy voadio. Ao koa ty fiparitaha ty tay magnodidigny io tanàgna io. Ao ty tsy fanasagny tagnagna amy ty savony. Izay zany ro mahatonga ahiko hagnentagny iareo mikasika amy fahasalamagna izay. Amy ty fomba manao akory moa ty ahafahako magnambara ze raha zay amako? Ty anako aba fa nitra ze raha zay. Nanao akory anao io? Hay oay aho. Anako ajajava ho telo taogna. Ty nitra ty aretem raha retroka. Mbe tsy nimpahazo azy indraike io aretigny io. Izao mahatonga ahiko manao zay ho fagnatagna zay. Akory o rangahy. Mba farafaharaty anio mba omegna rano ajaja mba hamelombelogna ty ay e. Fa tsy haiko anio ty hataoko fa leo andeso tika dokotera ho ajaja ao fa tsy fitako ty hataoko. Ny maty i anakoy fa tsy nitratsa an-dopitaly agne sasa. Eh, vaho fantako amizay tafara tatoagne fa vokatsy loto i ty nahatonga i aretigny fivalagnagey. Ao koa ty fisotroagne i rano tsy voadio i. Ko matoky an'io raha fa mavandy io. Manomboka etoagna raho, ze trako mifanena ahy manko amy lalagna egny, le magnentagna anareo mba hampiasa rano voadio, mba hampiasa kabone hanasa tagnagna amy ty savony, fa io zany ro vaksiny hiarovagna amy aretim-pivalagna. Le matoky vao re fa o raha rehafiko zao le maharo amy ty areti-troky? Eh, o loto indrindra ro mahatonga ty fahavia izay. Ao koa nga zany ty tsy fahaliova ty rano toy. Le magnarak'izay, ao ty fiparitaha itay magnodidigney. Voahitsakitsaky kitombokey mandia azy. Ao i laletsey mandeha miparitaparitaky magnodidigne azy amy io aby. Ka izay zany ro hitandromantikagne momba ze fahasalamagne zay io. Josephine e, marary fa ho telo andro an-tragno ao ty anako. Asa mba marigna avao o raha rehafi'o zao. Ka mandehana rehe, entagno amy ty fagnadiovan-drano fisotro ty ndaty amy tanàgny toy. Ary nofa vita zay le mandehana koa rehe an-tragno ama'ay agny mamonje rakembakoy mba hampiofagna azy amy fagnadiovan-drano. Fa naho fa hita fa mety ty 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 fagnetagna ndre zaho ndaty be zao le magnampy azy amy ty fagnetagna ndaty amy tanàgny toy amy fagnadiovagna rano fisotro madio io. Ko matoky. Mamantsy re ka! Mamantsy re! Izaho fahasitragnagno hoe ianako ity paiaviko. Eh. Ano asa o Josephine. Magnentagna ndaty re. Eh. Fa naho ohatsy. Ko mahomby, mety ty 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 raha atao. Ka ma, mbe manohitsy ty lahy tiagny. Ampagnengagny vositsy reky. Fa ty ndaty fokonologny toy. Moa akory zay ry vahoaky? Naho niafake telo andro, navory i Josephine iaby o ndaty magnodidigna azy eo hagnambara'e fa mbe ho tohiza o asa fatao'eo. Ty manahiragna anay etoa anio le ty areterare-tsoke mahazo ty ajaja. Misaotsa anareo nanaiky ty ny fiantsoagna anareo. Fa namory tamy ndaty bey ao zahay. Vakisiny fagnefetse amy ty aretem-pivalagnagne ny hafatse telofototse dioranoasy. Ty fanasagne tagnagne amy ty savony, ty fampiasagne lavapiringa, ty fagnadiovagne sy fitehirizagne rano. Ty fanasà-tagna amy ty savony anio naho amy ty lavenoko e, naho ty fagnadiova rano, naho ty famboaragna ze WC zao, kabone zao hoike fa natao ay, ary ndre zahay aby koa aza fa nampiasa ze tipitapy zao hoike mba hitsitsia amy ty rano, fa onitikagna avao moa fa saro-drano ty amantikagna atoa. To zay, eh, to zay, teo zahay Ty fagnadiovagne rano toy Josephine ro paia'ay fagnazavagna ama'o satria maro ty fahalalako azy zany, maro ty safidy azo atao ama'e. Asafirio ao ty tea'o hatao fa izahay anie tsy raha mahay. Alefaso ety agny ry ajalahy fa fa nagnatriky fagnentagnagna teo ire. Fampiasantika gny rano voaloha'e rehe, mampandeve rano rehe, mampandeve rano amizay koa rehe, ranon'ampango, nafa inome oy de fa azo antoky zay. Azo'o atao koa ty mampiasa sirop. Naho fa trea'o i rano io maloto le tatavagnina amy ty lamba. Naho fa avy tatavagnina amy ty lamba reke le alaigny ty sirop toy ailigne fenoegne ty ty lombo'e toy. Le naho fa avy eo amizay ailigny agnaty ty sihoa toy ato. Le haroharoegne haroharoegne manao manao izao. Le naho fa avy eo afahagna amizay i sedroy le lombofagna amizay. Agnaty ty asasadera i henanekeo vao zay azo sotroy le azo tika antoky reky fa maty biby. Mahazo misotro rano amizay tika. Mba omeo kely raha. Hi, namana io doko miandry antsasadera izao ho e. Mba anjamana. Ambe misy hafa azo anaovagna koa va eny? Le mbe misy fomba raiky koa azo anaovagna izay, atao hoe sodis. Ia ty afaka hanao izay io? Izaho mahay, toa ge razafinjaza. Tandrivo manaraka tamy teo avao i rano io naho tsy mangarangaragna. Alagna tavoahangy plastique misoratse PET. Afahagna taratasy sao mazava soa tavoahangy. Aily agnaty tavoahangy ao amizay rano io, avy eo ipaiavagna toerana azo ty masoandro soa mandrisy ty anindera tsy tapaka. Ha! Mba mahay loatsy! Tena tika izy raiky! Intoy koa agna zany misy fomba vaovao mbe tsy nifahonintikagne indraiky etoka. Filtre zay ty agnara. I manahito io tsy hita an-dabodiky egny fe afarafara ao mety ho hisy hivarotse zany raha toy. Fagnaliovan-drano, avy hatragny zany le magnalio le misy sivagny zany naho fa avy eo. Izay ty fiasa ty raha toy. Ho anareo malaigny ty fampiasagna ty sirop toy, afaky mampiasa azy. Ao koa ty tsy fisian'ny hatà eo, afaky mampiasa azy. Le naho fa vita nampiasagny zany reke, hiliagny i vava i bidoy mba tsy hidira ty loto. Atao malio soa ty fitaovagne ampiasaigna amany. Tiako sirop na filtre Josephine. Zao vao haiko aby fa soa ty mihino rano madio. Andao atikany isaka amin'ny ndaty be agny. Engao any raha nampifamaly antika taloha. Zaho hanampy azo hagnentana. Misaotra azo Rakotroka fa. Fa tena izay avao koa no ty fagniriako. Maro ty nirehaky fa hagnoriko o raha nampianare eo. Fara'e niavy reke hagnara-maso no hanorotoro ty fomba fanaovagna azy. Le niaraka ama'e ka ty Rekotsoko. Ino gn'ampiasaeareo? Sodisy sa sirop? Mety koa ty mampandevy. Ty anay any sirop. Le naho fa avy eo, rongonagna mba tsy hidira ty deboky. Le avy eo amizay koa, fafagna malio tragnoy mivoatse. Fa managny kabone ve nareo? Fa managny. Azo entina avao. Izahay anio le fa manao, fa ie heheky, le mbe tsotra avao ty anay. Fa soa io. Gadraigny ao o tay io. Misarake olombelogneo miaraka amo tay io. Le izao, toroa ajaja ao mba tsy hampiparitake tay amity kiriresa toy, alevegne io. Fa mbe tsy afake tikagne na mbe miparitake zao tay io. Le magnarak'izay koa, sasagne malio o kabonegneo fafagne. Zao gabone manara-penitsoa Rakiemba. Malio. Azo sasa aty ambany. Afaka mangery am-pilaminana tika. Araka atoy asiana tipitapy anasana tanana refa avy mangery tsika. Laha anao avao tsy aleo manao ty soa. Salama. Salama. Josephine, zahay sady mampandevy rano no manao sodisy. Aia ty jerikana antsika Rakemba? Atorony. Atorony. Ty tipitapy. Fanasana tanana miaraka amin'ny laveno. Ny gabone anay fa vita tsara. Andao atika hanenty gabone anay. Soa. Milomboka soa. Malio. Azo sasana. Soa. Lio etsy fangiriny. Zahay miharo haseveregna koa henany zao le fa tsy mampiasa rano sasy afatsy rano nampangotrahina avao atao posy io atoa avao. Misaotsa azo aloha Josephine. I Rakotroka koa moa fa magnampy azo amy ty ty asako henany zao. I hasilonanako iaby le fa tsy nipoly sasy. Mahasoa ty raha toy ndaty be. Raho hananikeo fa mivarotsa sirop sy savony an-dabotikako. Mihavia, tsy lafo loatsa. 300 ty vily sirop, 50 ty savony. Josephine fa amako ao mivily sirop. Eh, le misaotsa anareo nandray hafatsey. Anareo ty mivetsevetse hinaneke zay. Rano mampivoatse, rano malemy.